Tonga soa indray eto amin'ny Gala Gasy aty Allemagne, efa kobonao le fandehany, efa elaela tsika tsy niresaka sujet, tonga de tairo! Resaka sujet kely indray tsika androany an, momba ny bandy akama, resaka momba ny bandy akama, momba ny sipa akama, momba ny sipa lahy, momba ny mama lahy, momba ny ze deal rehetra rehetra, fa nareo ve hoa tsy mandinika fa rehefa le le en couple iny ianao de miaraka amin'ny bandy akaman'ny lahy elah de miantso le sipa de tsy haiko hoe fa maninona misy an'le bandy anakiray iny rehefa hoe antsoin'le sipa zany lah de zao ny fandehan'le izy tsy maintsy misy an'le bandy akama iny foana le manao an'ity. Coucou chérie, fa iza lesy zany miantso an'lah zany? Azoko hoe misy bandy anakiray iny foana manao feona sarim-bava, tsy haiko zalah hazavao, te handrava relation ve lisany zay mihitsy ve ny carrière envisager-ny tsy azoko. Tonga dia tsisy transition moa zany e. Sipa sy bandy koa rehefa rehefa mirevy tsy mitovy. Ny sipa rehefa mirevy dia. Any anao zay e. Tsy rotsian'ny fiaraben'ny Hyundai ianao zay. Bandy nefa rehefa mirevy tsisy mahatsiaro anao zany. Bandy rehefa mirevy tonga dia ohatr'izao. Resaka sujet tena tsisy idirany mihitsy tsy marina ve efa nandinika hoe le film reny marina e film amerikana reny le misy manao otage sy misy hoe hoe terme eo vola ohatr'izao un milliard de efa tazomiko aty zanakao de amin'izao ny rançon de ohatr'izao ny daty de ary maka anazy de zao zao mba eritrereto marina nge reny e mba ahoana marina ary reny raha ohatra ka hoe version gasy. Allo, aty aminah ny zanakao. Mangataka aminao folo tapitrisa aho hamerenako ny zanakao. Raha tsy izany. Tonga dia vonoiko ny zanakao. Allo allo ay lady kes naniko ny crédit ty allo tena naniko crédit lesy ndao aloha andefasana rappel maro mangataka aminao 10 tapitrisa ariary averina aminao ny zanakao aty aminah ny zanakao zao dia zao ahoana tsy manana humm fa otrina sahanao e 10 tapitrisa ariary ramose a 5 tapitrisa zany tsy mety zany fa maty antoka be e otrina sahanao farany maty be ny masonkarenanay fa hitanao ihany fa mamay be aty an-tanàna e humm Sûr zoky e. Mety ohatr'izay ve tena fomba fitrangany tena tsy haiko fa resaka sujet manaraka indray tsika koa ve efa nandinika fa ny hira matetika reto resaka reto foana resaka momba ny fitiavana resaka momba ny fivavahana de resaka momba ny revy reo foana miodikodina amin'ny tena hira lasa saiko hoe humm ahoana re raha mba misy hira momba ny lavabo e lavabo fa tsy lavabo zao rehefa misy hira momba ny lavabo Lava-boky ianao, tsy mahajery lavaka intsony aho, lasanao aho koa ny voloko. Mety ohatrohatr'izay ve tena tsy haiko marina ve tsy mandinika fa rehefa andefasan'ny sipa nudes elah any anaty bus na any anaty train anaty sarety tsy haiko izay tianareo dia alohan'ny hijery an'ilay nudes iny elah tsy maintsy mijery à gauche à droite zay elah vao mijery an'ilay nudes. Moa raha tsy tonga dia jerena fotsiny ilay izy. Tokony ajanontsika izay, tokony tsy menamenatra ialahy rehefa andefasan'ny sipa nudes na normalement matoa ianao izany mahazo nudes dia efa ampy taona, dia rehefa ampy taona iny dia tokony tsy menamenatra amin'ny resaka sexe. Zay. Tsy tezitra. Tsy haiko eo andohan'ireny ve izany mety hoe hanao ohatr'izao izany ny olona rehefa vao hahita anazy mijery an'ilay nudes ao na tsy haiko. Ary lavitra mihitsy a! Aminà le izy tsy fahotana fa samy lehibe tsika tokony tsy mifampimenamenatra izany. Bon mivadika sujet hafa indray tsika. Fa maninona rehefa matory ihany no manontany hoe natory tsara? Ay tsara izany. Ye ry ny sakafo maraina tonga dia tairo eo e. Fa maninona iny ianao rehefa avy manao tsy anontaniana an'izany hoe nanao tsara? Hum ahoana izy teo? Niolakolam-pandriana? Ay. Position maromaro zany. Tsara kosa zany a. Nareo tsy mandinika rehefa bevoka. Avy nanao le bandy sy le sipa de arabaina. Iny aloha zavatra mbola tsy azoko mihitsy. Arabaina. Personne n'en parle. Fa miandry an'i Aaron en parle amin'ity anankiray ity. Tsy haiko lery raha tena hijery an'ity vidéo ity fa bon on reste optimiste. Iny le olona anankiroa aloha fa mikorontana zany. Olona anankiroa manao de bevoka de felicitena. Depuis quand tsika de miteny hoe ah arahabaina na tratry ny fara e, inona sy ny inona e sy ny tsy haiko. Mba miandry réaction hoe mba indray andro any misy bevoka na ohatrany de misy an'izao réaction zao. Tena manao a! Samasamaka tany de bevoka e! Vetaveta mihitsy. Tonga dia hivadika sujet hafa tsika. Nareo ve tsy mandinika fa rehefa le mifamaly ao amin'ny FB, amin'ny coms sy ohatr'izany dia misy olona maka ny partie an'lah. Misy olona tsy fantatra elah mihitsy a, lasa maka ny partie an'lah. Iny olona iny lasa ohatran'ny hoe tena akama be an'lah indrindra eto ambony tany. Jeren'lah ny profil an'iny a, dia ajouter-n'lah iny le bandy iny nefa rehefa mitovitovy hevitra amin'lah ohatran'ny hoe mpiakama be zany lisany. Fanontaniana ho an'le olona mipetraka any Allemagne ity. Fa maninona kay a teny allemand no agasiana rehefa hoe manaova marary teny hoe mi-crankeva na meldiava. Fa maninona le izy raha atao amin'ny teny gasy fotsiny. Misy hiteny indray zao eo hoe meldiavan-dreniny ty. Tsy hanao mampime nefa tsy mampime mihitsy. Resaka couple tsika e. Maninona marina a? Tsy maintsy misy an'iny bandy na sipa iny foana le mamaly amin'ny bandiny any izy a. De miteniteny zavatra be mihitsy e. Araka akia izay a, iza koa ny hiverina hiaraka am tonton io iny tsy raisiko. Iza koa kia ny ampiasoin'ny iny, tsy mety akia, tsy mety e, fa zay mihitsy ny lahatra. Tena tsy tian-dry intsony zany izy sa? Za zao efa life goes on. Tsy raikitra intsony aminareo zany. Za tsy mila an'iny zany e. Ity fa miantso anah e. Allo, oui, ie ah ie. Misy an'iny any amin'ny namanamantsika any. Tsika koa ary efa nanao an'izany. Nareo ve tsy mahatsapa rehefa anaty en couple ao e? Resaka couple ihany, misy olona mangataka aminareo hoe tairo ity bocal ity mba vohay, fa tsy voavoan'ilay olona zany ilay bocal, dia amena an'lah hoe tairo ity bocal ity mba vohay. Amin'iny elah ohatran'ny hoe elah mafy be dia elah no tena henjana, ohatran'ny hoe voateny aloha dia misaotra anareo rehetra rehetra tonga eto misy ny famoahako an'iny bocal iny, faharoa manarakarak'izay misaotra an'Andriamanitra noho ahafahana mifampihaona aty indray, misaotra ny ray aman-dreny izay nanohana hatramin'ny farany aho, Davsa anisan'ny tena nanampy anah hanabokiboky, misaotra indrindra tompoko, mankasitraka e. Rehefa marary ialahy dia ohatran'ny hoe excuse amin'iny daholo ny tsy mety retraretra amin'ny fiainan'lah, ohatra vita ny sasa vilia dia eo ialahy dia hoe ahoana ry ty ty vilia maloto be dia be ty e, ka tsika lesy ohatran'ny marary tsika dia ohatran'ny tsy en forme kely e, tsy hitako intsony ny manasa vilia, za moa tsy le tongotr'elah no marary e, inona moa no idiran'izany amin'le tanana, zay ihany tsika fa nareo ve tsy mandinika fa bandy rehefa mandà toaka marary izy zay, na marary izy na tsy marary a, rehefa mandà toaka izy dia marary foana ny anarany, misy an'ity resaka ity foana, ahoana Ratozo, ngala tsy hisotro le, hay le, tsy hisotro ve, ngala marary le, ah ahoana le, tsy hisotro, vavy ianareo, etretretsetra tsy ary, ny bandy marary rehefa tsy misotro toaka, ny sipa indray rehefa misotro toaka zay vao marary, misy marina ihany lazain'le boay kely ity a, iza moa ny anaran'izy teo, Gal, Gal Fantsy, humm tena fantsy tokoa. Mivadika sujet hafa tsika. Za ve tsy mandinika fa amalisany a, fotoana rehefa misy maty amin'ny fianakaviana de izy miteny an'lah hoe i anona no maty e, manazava an'lah an'le hoe iza tsara le maty. Tojo a, miomàna ianao fa maty anie dadatoa Naivo e, i Naivo e, dadan'i Rasoa le mipetraka tery am le vinanton'i dadatoa Nary e, de dadatoa Nary manan-janaka, dadatoa Nary iny a vady an'iny Sily, de i nenitoa Sily amin'izay a tonga taty de nifara Sylvia nivady tamin'i izy ty. Sahondra e! Zanak'i Sahondra aho raha fantatrao le ao amin'ny chorale de Sahondra amin'i Dorcas, i Dadonaivo rahalahin'i dadanao de io le maty io ahaa! Fa miomàna ianao e! Thème gasy ihany tsika de aleo tsika mba hiresaka hoe eto ambony tany marina gasy ihany no manao kadoany. Madama ô, anaovy gasy rangaha anaky 50 a! De mba asio kadoany kely, madama efa betsaka ihany zany mofo gasy 50 zany a! Mahavoky iray commune zany. Tsisy mihitsy ialahy hoe andeha any andafy ialahy de any amin'ny supermarché. Oui, bonjour madame, je voudrais 10 paquets de cigarettes s'il vous plaît. Est-ce que vous pouvez mettre un cadeau dessus parce que j'en ai acheté 10. C'est la culture ihany à Madagascar. Quand on achète beaucoup de trucs, faut mettre un petit cadeau en plus. Parce que, parce que les malgaches sont comme ça. Moi-même, je j'ai pas compris. Bonne journée madame. Resaka momba ny gasy ihany tsika. Maninona hoa an? Pasitera gasy an, rehefa mitory teny amin'lah dia tsy maintsy manao an'le tsy mety ny manao fahotana. Ty mialà ianao amin'ny fahotana fa ratsy io. Manomboka izao ianao io, ny androany ianao miala amin'ny fahotana. Ry havana malala ao anatin'ny Tompo. Fa tsy mety. Mila tonga saintsika fa tsy izany ny sitrapon'Andriamanitra. Amen sa tsy amen? Amen sa tsy amen? Teneno mafy ary aza menamenatra ianao. Avec conviction hozy izy ny vazaha zay. Mila miteny ianao io. Dia ho hitanao fa hahita ny fahasoavan'ny Tompo ianao. Aleloia! Oa rafotsy a! Fa inona indray ty nataonao ty? Tsy mety mihitsy izao ba kiraroko atao ery fa tsy ery. Tena tsy mety. Mila ovaina izao zavatra izao. Rafotsy a! Tsy mety raha mbola ohatran'izao no tohizantsika mandra-pahafiry taonan'ny fiarahantsika sy ianao eto. Fa zany eo ihany fa mba anaovy sakafo kely eo aloha e! Ohatran'ny noananoana mantsy. Mba anaovy sakafo kely eo Rafotsy a! Dia bisous amin'ny anaran'ny Tompo. Aleloia. Zay aloha zany ny resaka afaka natolotra androany e. Tratry ny taona ialahy de bienvenue au pays des Galles gasy a aty Allemagne. Manome rendez-vous anao indray amin'ny manaraka. Raha nampime anao iny de ataovy izay ataonao fa tsisy raraiko aza. Laingako izany. J'aime mila j'aime fa rahoviana vao ohatran'ny ry Tefy ireny e. Raha mba mahita an'ity vidéo ity zao Tefy tena faly aho. Tena faly aho fa nahatanteraka ny didiko, manefa ny adidiko miaraka amin'ny vadiko. Zay zany masaka azo natolotra. Bienvenue au Pays de Galles, gasy aty Allemagne, de saika hiarahaba antsika rehetrarehetra tratry ny taona, seulement avy aty amin'ny Galfantsy a. Misaotra foana amin'ny fanohanana zay manohana ihany zany a. Sarotra mitady inspiraka aloha, tonga de tsorina maro, sarotra mitady inspiraka. Misaotra anareo nanaraka an'le vidéo, partageo a, sivy pouce bleu milay be mihitsy a, tera sivy commentaire inona zavatra mba niainanareo e. Ty saika adino fankatiavany gasy re, de androsany Gasikara sûr. Baino Salmana fa iresaka amin'ny lama nandalovany telefona amin'ny FB.